بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الله أكبر. Every night and every day, every night and every day, never forget to say La ilaha illallah. Never forget to say La ilaha illallah. Every night and every day, every night and every day, never forget to say La ilaha illallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. أسأل الله عز وجل أن يرزقنا جميعا علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. Almadinatu Almunawwara, tanànan'ny Mpaminany Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama Al-Madina. Almadinatu Almunawwara, izy no capitale voalohany an'ny ireo mpino islamo teto ambony ity tany ity, ary izy no toerana izay manan-danja manan-kasina indrindra eo anatrehan'ny ireo mpino islamo aorian'i Makkato al-Mukarrama, tanàna izay nifindra-monina ny Mpaminany. Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama ary koa niaignany. Tanàna izay ahitana Masjidin'ny Mpaminany Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama, ilay Masjid faharoa manan-danja ary manan-kasina indrindra eo anatrehan'ny ireo mpino al-Islam, aorian'ny Masjid al-Haram ao Makkato al-Mukarrama. Tanàna ary toerana izay nidotsoan'ny faminaniana avy amin'ny Tompon'izao tontolo izao, Allahu Jalla wa Ala, ka lazaina ireo toko izay nadotson'i Allah tao manao hoe, Al-Madaniya. Tanàna izay ahitana ireo toerana manan-tantara ary koa manana ny asavany maro samihafa, ary anisan'ny lehibe amin' izany Al-Masjidu An-Nabawi, ny Masjidy an'i Mpaminany Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, Ar-Rawdatu Ash-Sharifa, ilay jardin parmi jardin-n'ny Paradisa, Jabalu Uhud, bongon'i Uhud, ilay bongo anisan'ny bongon'ny Paradisa, Masjidu Quba, Masjid ilay niorina voalohany tamin'ny tantaran'ny finoana al-Islamo. Ahitana ireo toerana maro samihafa izay ikarohana ianarana amin'ny ireo école, institut ary koa université, ary anisan'ny lehibe amin'izany ny université islamique ary koa ny université Taiba. Ry mpino islamo hajaina, Al-Madinatu Al-Munawwara, Al-Madina dia hita tanàna izay hita ao amin'ny firenena antsoina hoe Arabie Saoudite, ary izy latsaka amin'ny ilany andrefan'i Arabie Saoudite izay manalavitra ny Makkato Al-Mukarrama eo amin'ny 400 kilomètres eo eo any amin'ny ilany avaratra any amin'ny ilany avaratra antsinanan'i Makkato Al-Mukarrama ary manalavitra ny Al-Bahru Al-Ahmar, ny Ranomasina Mena, eo amin'ny 150 kilomètres eo eo. Nantsoina hoe Yathrib izy talohan'ny finoana al-Islam ary voarakitra amin'ny Qor'an al-Karim izany anarany amin'ny tenin' Allah manao hoe, Wa idh qalat ta'ifatun minhum ya ahla Yathrib. Rehefa tonga tao Mpaminany Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam dia nomeny anarana hoe Al-Madina na koa Madina. Ka nanomboka teo ary mandraka ity ankehitriny dia nantsoina hoe Madina na Al-Madinatu An-Nabawiyya na Al-Madinatu Al-Munawwara io tanàna Madina io, izay nofadian'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallama ary napetrakany izany mahafady azy izany. Tao amin'ny tanàna io no niaina ny Mpaminany Mohamad, sallallahu alayhi wa sallam, ilay Mpaminany farany tonga teto ambony ity tany ity, ilay tonga taorian'ny Mpaminany, ary koa ilay Irakan'i Allah, ary koa ilay mpanompon'i Allah, Isa ibn Maryama, na koa Jesosy Kristy. I Mpaminany Mohamad, sallallahu alayhi wa sallam, dia teraka tao Makka. Ary niaigny tao a Makka izy talohan'ny nazahoany faminaniana. Rehefa feno 40 taona izy, nandray ny faminaniana avy amin'ny Tompon'izao tontolo izao ary namirapiratra tamin'ny alalan'izany ity tany ity. Ka niaigny 13 taona izy tao a Makka taorian'ny nahazoany faminaniana, rehefa avy eo dia nomen'ny Tompon'izao tontolo izao alalana i Mpaminany Mohamad, Sallallahu alaihi wa sallam, sy ireo izay niara-dia taminy nifindra monina taty a Madina, taty a Madina, ka niaigny taorian' izany fifindra-monina Mpaminany tao a Madina nandritra ny 10 taona, ary tao no nifatesany Mpaminany sallallahu alaihi wa sallama tamin'ny tragnon'ny vadiny ary ilay maminy fony Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha. Ary ny Mpaminany alevina amin'ny toerana nifatesany, ka izy dia nalevina tao amin'ny tranon'azy, tranon'i Aisha ilay maminy fony, radiyallahu anha, ilay toerana rehefa avy eo nandevenana ilay ilay namany anakiroa, ilay sahaba anakiroa maventy indrindra amin'ny ireo izay niara-dia an'i Mpaminany, Abu Bakr as-Siddiq, radiyallahu anhu, wa Omar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. Al-Masjidu An-Nabawi. Mpaminany Mohammed sallallahu alaihi wa sallam rehefa tonga tao a Madina izy, ny zavatra izay voalohany nataon'ny Mpaminany Mohammed sallallahu alaihi wa sallam dia nanorina ny Masjidnazy izay antsoina hoe Masjidu An-Nabawi Ash-Sharif. Nandray anjara tamin'ny fananganana izany Masjid izany i Mpaminany Mohammadun sallallahu alaihi wa sallama tamin'ny tagnany manan-kaja, ary ireo izay niara-dia taminy radiyallahu anhum jami'a no nagnatanteraka niaraka taminy fananganana izany Masjid An-Nabawi Ash-Sharif izany. Al-Masjid dia toerana izay anokanana Tompon'izao tontolo izao, Allahu Jalla wa Ala, amin'ny ireo karazana fanompoana rehetra izay nodidian'ny Tompon'izao tontolo izao, Allahu Jalla wa Ala. Al-Masjid, Tranon'i Allah izay anompoana Tompo Allahu Jalla wa Ala. Ka napetraka ny Mpaminany izany sori-dalana lehibe izany amin'ny tokony hirosoana amin'ny fananganana izany Masjid izany amin'ny tanàna hanompoana Tompon'izao tontolo izao, Allahu Jalla wa Ala, ary koa hiderana Tompon'izao tontolo izao, Allahu Jalla wa Ala. ary koa ampianarina ireo mpiara-belona amin'ny izay mahatsara izy ireo amin'ny fiainan'izy ireo eto an-tany ary koa amin'ny fiainan'izy ireo any ankoatra. Manana toerana manokana ny Masjid An-Nabawi Ash-Sharif, araka nambaran'ny Mpaminany Muhammadun Sallallahu alayhi wa sallam fa izy dia iray amin'ny Masjid izay azo ikasana amin'ny voyage fanompoana an'ny Tompo Allahu Jalla wa Ala, araka ny teniny, La tushaddu ar-rihal illa ila thalathati masajid, tsy azo atao izy ny mikasa amin'ny firosoana amin'ny voyage ny fanompoana afa-tsy amin'ny Masjid anankitelo, Al-Masjidu al-Haram, I no voalohany, ary faharoa wa Masjid ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ary fahatelo Masjid al-Aqsa, fagnambaragna izay voarakitra amin'ny Bukhari. Al-Masjid al-Haram dia ao Makkatu al-Mukarrama, wa Masjid ar-Rasoul ao Madinatu al-Munawwara, wa Masjid al-Aqsa dia any Palestina. Izy noho izany Al-Masjid an-Nabawi al-Sharif, toerana iray amin'ny ireo telo azo ametrahana fikasana amin'ny voyage makany aminy amin'ny voyage-ny fanompoana. Ka mikasa amin'ny izany ireo mpanompon'i Allah Azza wa Jall hatrizay ary mandraka ity ankehitriny mamangy ny Masjid-n'ny Mpaminan'izy ireo, Masjid an-Nabawi ash-Sharif. Mpaminany Muhammadun Sallallahu alayhi wa sallam dia nagnamafy amin'ny hadith izay voarakitra amin'ny voarakitra amin'ny Bukhari izay ndesin'i Abu Huraira radiyallahu anhu ilay nilaza fa ilay iraka ny Allah Sallallahu alayhi wa sallam dia niteny, Salatun fi masjidi hadha khayrun min alfi salatin fi ma siwah illa al-masjid al-haram. Salah anankiray nambarany amin'ny masjid nakay ity dia tsara nambarany mihoatra ny 1000 salah amin'ny izay masjid ankoatra anazy afa-tsy masjid al-haram. Izany hoe salah anankiray agnatin'ny masjid an-nabi ahazoana asoavana 1000, ahazoana asavana 1000, raha any amin'ny masjid al-haram kosa ahazoana asavana 100,000 salah. Izany asavana lehibe izany napetraka ny Tompon'izao tontolo izao Allahu Jalla wa Ala amin'ny salah izay tanterahana agnatin'ny Masjid an-Nabawi ash-Sharif, agnatin'ny Masjidin'ny Mpaminany Muhammadun Sallallahu alayhi wa sallam, ka mahazo izany tombony lehibe izany ireo izay nomen'i Allahu Jalla wa Ala asavana amin'ny famangiana ny Masjidin'ny Mpaminany izy ireo, Masjidun Nabawi Sharif, Ar-Rawdatu Sharifa. Ao anatin'ny Masjid An-Nabawi misy toerana anankiray antsoina hoe Ar-Rawdatu Sharifa. Ar-Rawda dia midika jardin. Izany hoe ao anatin'ny Masjid An-Nabawi dia misy toerana anankiray izay nofaritan'ny Mpaminany Muhammadun Sallallahu alayhi wa sallama izay jardin araka nambarany parmi jardin ny paradisa izay hita eo anelanelany tranon'ny Mpaminany ary koa ny mimbarin'ny Mpaminany Muhammadun Sallallahu alayhi wa sallam. Amin'ny hadith izay voarakitra amin'ny Bukhari, Mpaminany Muhammadun Sallallahu alayhi wa sallam izy nivola, Ma bayna bayti wa mimbari Rawdatun min riyadil jannah, Entre ny tranoko sy ny mimbarnakay dia misy jardin parmi jardin ny paradisa. Ka tonga amin'ny ka tonga amin'io toerana io ireo mpamangy ny Masjid an-Nabawi Sharif magnatanteraka ny Salah raka'atayn eo amin'ny izany toerana manamboninahitra lehibe izany ilay jardin parmi jardin ny paradisa ary mandray anjara amin'ny famangiana an'io toerana io ihany koa ireo mpanompon'i Allahu Jalla wa Ala ireo vehivavy. Ka mangataka amin'ny Tompo Allahu Jalla wa Ala hanome anao tombon'andro ary koa lalana mba hamangy izany Ar-Rawdatu Ash-Sharifa izany. Qabr an-Nabi. Sallallahu alayhi wa sallama wa sahibay. Tonga ao amin'ny Masjid an-Nabawi ireo mpamangy ny Masjid an-Nabi Sallallahu alayhi wa sallam. Ary mandritra ny famangiany izy ireo ny Masjid an'ny Mpaminany izany, noho ireo efa ao dia magnararaotra mitsangana eo anatrehan'ny fasagnan'ny Mpaminany Muhammadun Sallallahu alayhi wa sallama ary ireo niara-dia azy anankiroa, Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu ary koa Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Mpaminany sallallahu alayhi wa sallama izy nivola manao hoe, Ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Tsy misy n'iza n'iza hoy izy ny mandefa fiarahabana amiko afa-tsy hoe averin'i Allah amiko ny fofon-kainako mba ahafako mamaly any ilay fiarahabana na ilay salam izay nataony ilay olona anankiray amiko. Fanambarana izay voarakitra amin'i Abou Daoud. Ka mitsangana amim-panajana ary amin'ny feo feno fagnambanian-tena eo anatrehan'ny fasagnan'ny Mpaminany ireo mpamangy ny Masjid An-Nabawi ka miteny manao hoe, As-salamo alayka ya Rasoul Allah. Ireo izay lavitra an'izany kosa tsy mitsahatra ary koa ireo mpino silamo rehetra maneran-tany ny mangataka amin'ny Tompo Allahu Jalla wa Ala tso-drano sy fandriampahalemana ho an'ny Mpaminany izy ireo Muhammadun Sallallahu alayhi wa sallama fankatoavana ny baikon'i Allah amin'ny teniny manao hoe, Inna Allah wa malaikatah yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ka mamerimberina as-salatu ala nabi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Ka mitsangana eo anatrehan'ny fasagnany ilay iraka ny Allah sallallahu alayhi wa sallama ireo mpanompony Allah mamerina izany teny manao hoe, As-salamu alayka ya Rasoul Allah, rehefa avy eo mikisaka kely mitsangana eo anatrehan'ny fasagnany As-Siddiq Abu Bakr radiyallahu anhu ka miteny manao hoe, As-salaamu alayka ya Aba Bakr, mikisaka kelikely rehefa avy eo mitsangana eo anatrehan'ny fasagnan'i Omar ibn Al-Khattab radiyallahu anhu ka miteny manao hoe, As-salaamu alayka ya Omar, mangataka amin'i Allahu Jalla wa Ala, mangataka amin'i Allahu Jalla wa Ala ny anambarany atsika rehetra miaraka amin'ny ilay mamintsika Mpaminany Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama any amin'ny Firdawsil A'la agny amin'ny Paradisa. Masjidu Quba Masjidu Quba iray amin'ny masjid tranainy indrindra ao Madinatu al-Munawwara ary izy no masjid voalohany niorina tamin'ny tantaran'ny finoana Islamo. Mpaminany Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam rehefa nandao ny tanànan'i Makkatu al-Mukarrama izy ka nandia nifindra monina taty a Madina dia tao amin'ny tanàna io no voalohany nidiran'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam talohan'ny izy niditra ny tanànan'i Madina ka nandritra ny fipetrahan'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam tao no nitsanganany izany masjid ary nanorenana any izany masjid izany. Araka ny fanambarana marim-pototra, Mpaminany Muhammadun, sallallahu alayhi wa sallama, dia namangy ny masjid Quba isaka ny asabotsy na mitengina ny biby izany na koa mandeha tongotra. Ary namafisin'ny Mpaminany, Sallallahu alayhi wa sallama, amin'ny teniny manao hoe, Man tatahhara fi baytih, thumma ata masjida Quba, fa salla fihi raka'atayn, kana ka umrah. Izay olona nagnadio tegnany, izany hoe nagnatanteraka al-wudhu, avy any an-tranonazy, rehefa avy eo izy nanatona ny Masjid Quba, nagnatanteraka ny salah deraka, izy mahazo. Valisoan'ny Umrah, izany hoe olona anankiray raha ohatra izy nametraka fikasana agnatin'ny fony hamangy ny Masjid Quba ary nagnatanteraka Al-Wudhu izy ka nandao ny tokantranon'azy izy nitodi-doha any Masjid Quba ary rehefa tonga ary magnatanteraka Salah Raka'atayn na deux Raka izy omeny Allahu Jalla wa Ala valisoa tahaka ny valisoa azo amin'ny fanaovana Umrah famangiagna ny trano masina ny Allah any Makkato Al Mukarrama. Izany hasoavana lehibe izany natokan'ny Tompo Allahu Jalla wa Ala ho an'i Masjid Quba, ho an'ny tragnon'Azy ao a Masjid Quba, ka magnararaotra amin'ny famangiana Masjid Quba ireo mpamangy tanàgnan'ny Mpaminany Muhammadun Sallallahu Alayhi wa Sallam. Jabalu Uhud. Anisan'ny toerana lehibe ary manana ny tantarany ao a Madinatu Rasoulillah, amin'ny tanàgnan'ny Mpaminany Sallallahu Alayhi wa Sallam ny bongon'i Uhud. Namafisin'ny Mpaminany Muhammadun Sallallahu Alayhi wa Sallam fa bongon'i Uhud yuhibbuna wa nuhibbuh, muttafaqun alayh, Izy dia mitia antsika ary koa tia antsika. Ary namafisin'ny Mpaminany, Sallallahu alayhi wa sallam, ihany koa fa Jabalu Uhud min jibalil Jannah, anisan'ny bongon'ny Paradisa. Ka magnararaotra amin'ny famangiana ary koa fijerevana any izany bongo lehibe izany ireo mpino Islam mandritra ny famangiany izy ireo ny tanàgnan'ny Mpaminany Muhammadun, Sallallahu alayhi wa sallam, ary maka lesona Amin'ny tantara lehibe izay mipetraka amin'ny izany bongo izany dia ny ady faharoa tato anatin'ny finoana al-Islam izay niatrehan'ny ireo mpino Islam tamin'ny ireo mpikomy ny Tompon'izao tontolo izao Allahu Jalla wa Ala ary magnatanteraka fiarahabana amin'ny ireo izay maty martira tamin'ny izany ady lehibe izany Ary ny taleny izy ireo dia ilay rahalahin'ny baban'ny Mpaminany Hamzato ibn Abd al-Mouattalib. Ary maka fahafinaretana amin'ny fizahavana izany bongo lehibe izany, bongo anankiray izay anisan'ny bongon'ny Paradisa. Ary anisan'ny fanambarana voarakitra mahakasika ny bongon'i Uhud, Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam dia nilaza fa. Ny olona anankiray izay magnatanteraka ny Salato al-Janaza amin'ny olona anankiray maty, izy mahazo valisoa any izany bongo izany, mahazo valisoa mitovy amin'ny izany bongo izany, rehefa mandevina ilay maty izy dia mbola mahazo ny hasoavana mitovy habeny izany bongo izany, ka sambatra Ireo izay maka fahafinaretana, sambatra ireo izay nomen'i Allah fakana fahafinaretana amin'ny izany bongon'ny Paradisa izany, izy ireo mbola velona eto ambony ity tany ity, ka mangataka amin'i Allah hanome antsika rehetra any izany tombotsoa lehibe izany ary hanambatra antsika rehetra any amin'ny Paradisa. Mujamma' Malik Fahd li tiba'ati al-Mushaf al-Sharif. Anisan'ny toerana lehibe izay hita ao amin'ny tanànan'ny Mpaminany Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama, toerana anankiray izay magnatota ny Boky Masina Al-Qur'an Al-Karim Al-Mushaf Al-Sharif. Io toerana io dia natsangana tany amin'ny taona 1982 ary nosokafina tany amin'ny taona 1985. Ny mpanjaka Khadimul Haramayn Al-Sharifayn Al-Malik Fahd, Mpanjaka Fahd, Rahimahullah, no nanorina izany toerana izany, izay mitondra ny anarany ankehitriny amin'ny hoe Mujamma'a Malik Fahd. Ity toerana ity dia agnatotagna ny boky masina Al-Qur'an Al-Karim, ary ny boky izay misy ireo fampianarana ato anatin'ny finoana al-Islam. Mahatratra any amin'ny 18 millions copies isan-taona no atotany ity toerana lehibe ity ary efa namoaka hatrany any amin'ny. 74 traduction ny boky masina Al-Qur'an Al-Karim ity toerana lehibe ity, raha ohatra bangoina tsotra dia eo amin'ny 39 karazana langy any amin'ny faritra Azia ary koa 16 amin'ny faritra Europe raha 19 kosa aty amin'ny faritra an'Afrika. Ary magnatonta izy ny boky masina Al-Qur'an Al-Karim ary mamoaka ihany koa izy ireo raki-peo izay mamaky ny tenin'ny Tompon'izao tontolo izao Al-Qur'an Al-Karim ary koa mamoaka ireo fizarana ny boky masina Al-Qur'an Al-Karim ary mamoaka ihany koa ampahany amin'ny izany boky masina Al-Qur'an Al-Karim ary koa ny fizarana ilay farany amin'ny faha-30. Araka nambara teo dia mamoaka ireo fandikana maro samihafa na traduction amin'ny boky masina Al-Qur'an Al-Karim ary mamoaka ihany koa ireo karazana boky maro samihafa. Mitsangana ireo tompon'andraikitra amin'ny ity toerana ity. Mizara any izany boky masina Al-Qur'an Al-Karim izany hatry izay nitsanganany mandraka ity ankehitriny amin'ny izao fitantagnan'ny Mpanjaka Salman Mpanjakan'i Arabie Saoudite izao. Marina fa ireo rehetra izay manao Hajj ary koa magnatanteraka Omra, mamangy tanagnan'i Arabie Saoudite, rehefa mody izy ireo ka tonga amin'ny aéroport ary hiditra amin'ny salle d'attente hiakatra amin'ny avion eo ireo tompon'andraikitra mizara maimaimpoana ny boky masina Al-Qur'an Al-Karim izay natonta avy amin'ity toerana ity amin'ny ireo olona tsirairay mba ho vatsy ary koa ho zawady ho entiny ireo mpanompon'i Allah ho any amin'ny tanànany izy ireo ary mitsangana izy ireo mizara any izany ihany koa manerana any izao tontolo izao. Ka manararaotra mamangy izany toerana lehibe izany ireo mpanompon'i Allah izay mamangy tanànan'ny Mpaminany Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ary velom-pisaorana amin'ny ireo mpanjaka nifandimby nitantana amin'ny fampandehanan-draharaha amin'ny toerana lehibe izany izay magnatota ny Boky Masina Al-Qur'an Al-Karim ilay mirakitra tenin'ny Tompon'izao tontolo izao Allahu Jalla wa Ala ilay tonga mitondra ny fahitsiana ary koa fagnazavana ary mitariky amin'ny fanokanana Allah amin'ny fanompoana ary amin'ny fahalalana izay tsara indrindra ary koa mitarika amin'ny fiainana feno fahasambarana eto an-tany ary mampiditra amin'ny paradisa any ankoatra. Al-Jami'atul Islamiyya, iray amin'ny toerana lehibe izay hita ao amin'ny tanànan'ny Mpaminany Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama ny Université Islamique, izay nitsangana tany amin'ny taona 1381 amin'ny Silamo, raha antsika amin'izao efa 1441. Natsangan'ny fanjakana tamin'izany fotoana ity toerana lehibe ity mba handraisana ireo zanaka ny mpino Islamo manerana any izao tontolo izao ampianarina ny finoana Islamo marina izay nindesin'ny Mpaminany Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama amin'ny kapitalin'ny Islamo voalohany teto ambony tany dia ny Madinato ar-Rasoul, ny tanàgnan'ny Mpaminany Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Ka ankehitriny dia mahatratra any amin'ny 200 mahery nationalité no hita ao amin'ny izany Université Islamique izany, ary anisany ary anisany ireo izay mandrato-pianarana Any amin'ny izany Université izany ireo zanaka ny Malagasy avy eto amin'ny ity Nosy malala Madagasikara. Ary efa maro amin'ny ireo izay nivoaka avy tamin'ny izany Université izany amin'ny ireo olona maro manerana any izao tontolo izao ary koa eto Madagasikara. Ahitana ireo karazana faculté maro samihafa amin'ny izany Université izany ary ny lehibe voalohany dia Faculté de droit na koa Sharia ary faharoa Faculté de Coran na Kulliyatu al-Quran al-Karim ary fahatelo. dia Faculté de Hadith na Kulliyatu al-Hadith al-Sharif ary ny manaraka dia ny Faculté de Da'wa et Usul ad-Din na Kulliyatu ad-Da'wa wa Usul ad-Din ary ny manaraka dia ny Faculté de Langue Arabe na Kulliyatu al-Lughati al-Arabiyya ary efa misy amin'ny izao fotoana izao ihany koa ny Kulliyatu al-Handasa izay makasika ny ingénieur, al-Hasib al-Ali izay makasika ny informatique ary al-Ulum ary ankoatra ny izany amin'ny ireo karazana fianarana izay efa hita ao amin'ny izany Université Islamique izany. Napetraka ny ireo fajakana ity toerana ity ary tsy mitsahatra miahy any izany ireo mpitondra mandraka ity ankehitriny izay tarihin'ny mpanjaka Salman ilay mpanjakan'i Arabie Saoudite ary koa ny lefitra anazy ary mpanolotsaina anazy dia ny Prince Mohammed ibn Salman ary ireo lehibe izay mitarika sy mitondra any izany université ary ireo manam-pahaizana izay tsy mitsahatra magnatanteraka ny adidin'izy ireo ary magnampita izany fahalalana izay mamirapiratra ao anatiny izany université izany ireo karazana zavatra tsara maro samihafa ary feno ireo karazana fanampiana amin'ny fikarohana amin'ny fahalalana ao agnatiny izany université amin'ny ireo bibliothèque maro samihafa ary ireo izay mianatra ao rehefa vita fianaran'izy ireo dia miverina any an-tanàgnan'izy ireo magnampita izany fahalalana izay azony izy ireo izany mba ho hamirapiratra izao tontolo izao. Eto am-pamaranana dia mangataka amin'ny Tompo Allahu Jalla wa Ala hanome antsika rehetra tombon'andro mba hamangy ny Masjid An-Nabawi Sharif, hamangy ny Masjidin'ny Mpaminany Sallallahu Alayhi wa Sallam, ary koa haka fahafinaretana amin'ny fitsangatsanganana ao amin'ny tanàgnan'ny Mpaminany Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ka hitsidika ny Masjid Quba, ilay Masjid voalohany niorina tato agnatin'ny finoana al-Islam izay ahazoana valisoan'ny Umrah ny famangiana azy, ary koa haka fahafinaretana amin'ny fagnatanterahana ny Salah deux rak'ah eo amin'ny Rawdhatu ash-Sharifa, Jardin parmi jardin-n'ny Paradisa, ary haka fahafinaretana amin'ny fahitana Jabal Uhud, ilay bongo anisan'ny bongon'ny Paradisa, ary hanao salam amin'ny Mpaminany Muhammadun, sallallahu alayhi wa sallama, ary koa ireo olona anankiroa lehibe indrindra amin'ny ireo izay niara-dia ny Mpaminany, izay milevina eo akaikin'ny Mpaminany, Abu Bakr, radiyallahu anhu, wa Umar, radiyallahu anhu, ary hanao salam amin'ny ireo izay milevina any amin'ny Baqi' izay ahitana ireo Sahaba maro ary koa hanao salam amin'ny ireo izay maty martira any amin'ny bongon'i Uhud izay ahitana zaman'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam ary hitsidika ireo toerana manan-tantara maro ao agnatin'izany tanàgnan'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam izany ary tahaka ny Mujamma' Malik Fahd toerana izay magnatota Al-Mushaf Al-Sharif, Al-Jami'atu Al-Islamiyya, toerana izay ikarohany ireo zanaka ny Malagasy ary koa ireo zanaka ny mpanompon'i Allah maro manerana any izao tontolo izao ary haka fahafinaretana aminy izany tanàna tsara izany. Mangataka amin'ny Tompo Allahu Jalla wa Ala homba antsika rehetra, hanome antsika rehetra fahasalamana, fahatanjahana, hampahivagna ny fiaignantsika ary hanamora izay ataontsika rehetra. Mangataka amin'ny Tompo Allahu Jalla wa Ala hanome antsika ny hasavany ary koa ny indrafony. Ary mangataka amin'i Allah mba hanafaka ity lozan'ny aretina ny coronavirus ity amintsika ary koa amin'ny fiarahamoninantsika ary amin'ny firenenantsika. Ary mangataka amin'i Allah hanome fahasalamana feno ary haingana ho an'ireo marary, hamindra fo ho an'ireo mpanompon'i Allah izay efa nodimandry. Rabbana. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا. شريك لك. ذكر الله على الدوام والابتعاد عن الحرام هم للنفس السلام، لا إله إلا الله، هم للنفس السلام، لا إله إلا الله. Every night. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. Never forget to say لا إله إلا الله.